Sarah Stéphanie Quelque Part, organisateur-na moment surprise ohatr'izao, dia androany amin'izao fotoana hipetrahana Stéphanie, anniversaire Stéphanie izao, dia niantso anay manokana hanao surprise ho an'i Stéphanie Ineny. Izy nanomana manokana ny surprise, Ineny nanomana ny surprise, pour te dire qu'elle t'aime vraiment. Dia izay no antony surprise, tena tianao izy. Dia izay nanaovany an'izao fihetsika manokana izao, tsy fotoananao izao hitenenany aminao fa ianao ilay zanaka tena tia. Ianao ilay zanaka sarobidy amin'ny tena tiany indrindra ary tena mamy. Dia androany Stéphanie, amin'izao tsingerin-taonanao izao, dia izany fitiavana be izany no entin'ny Neny anamarihana ny tsingerin-taona. Dia ny hafatra dia izao: mirary soa anao amin'izao andronao izao, ny ato an-trano, indrindra fa i Neny izay tsy reraka miady mafy hatafitanao na tsy eo intsony ary Dada, dia eo foana izy hanohana anao, hitia anao amin'ny fomba rehetra satria ianao no tena fiainany ary tena tiany loatra. Dia voilà, bon anniversaire à toi, Stéphanie. Fa zao ty fotoana androany ty koa tsingerin-taona Stéphanie, dia hoe ianao mamany tena reny mahery fo, dia misy olona nanomana surprise manokana ho anao androany, ilay namanao tsy mampino anao, monsieur Herzo. Izy nanomana surprise itenenana fiderana anao fa ianao ilay vehivavy mahery fo, ianao ilay namana tena tiana. Dia izay no antony nanaovany an'izao surprise izao manokana ihany koa anao, anararaotana an'ity fotoana ity itenenana aminao fa reny miavaka ianao ary tsy manam-paharoa. Dia na izany teny mamy be natolotry ny zanakao, natolotrao ny zanakao teo izany ary dia mendri-piderana ary tena mendrika fankasitrahana. Dia rariny loatra raha nahazo anjara ihany koa ianao amin'ity androany ity. Dia voilà, c'est la surprise à vous deux. Merci beaucoup. Merci.